Rahalahy sy anabavy malala, fifaliana hatrany no iarahana aminao manaraka ity fandaharana tonom-bavaka ity izay iarahantsika mivavaka, iarahantsika mifampahery. Andeha tsika hitondra am-bavaka ny namantsika dia ny Sasa, ranabavy Sasa Randimbison izay mangataka vavaka ihany koa izy ankehitriny. Miaraka hivavaka isika tompoko. Andriamanitro, misaotra noho ny hatsaranao eo amin'ny fiainana isan'andro isan'andro. Misaotra noho ny fitiavanao satria tsapanay fa Ianao no antom-pisianay, raha tsy Ianao dia zava-poana ny fiainanay. Meteza hamindra fo ary hamela ny helokay. Mamindrà fo manokana ny anabavy Sasa Ianao amin'izao fotoana izao ary mamelà ny heriny. Mangataka vavaka izy amin'ity anio ity. mba hidiranao an-tsehatra mandrakariva eo amin'ny fiainany sy ny asa aman-draharaha izay ataony. Meteza Ianao Tompo malala ô, haneho ny fahalehibiazanao sy ny herinao amin'izany fiainan'ny mpanompovavinao izany, ary raha misy ny hetaheta izay iriny, misy manantena aho fa efa nomana ny tsara indrindra ho azy Ianao. Misy ihany koa ireo namanay ankehitriny izay manaraka ity tonom-bavaka ity, mivavaka ho azy ireo tsirairay avy ankehitriny. Andriamanitro ô, tahio amin'ny fomba manokana ny tsirairay avy. Ary aza avela ho irery izy hahatsapa tena ho irery, fa aoka ho azy ny antoka fa Ianao dia eo anilan'izy ireo mandrakariva. Raha misy ny masoa ny tsirairay avy, tanterao izany Tompo malala. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.